Salama dole. Seka iresaka kely zany makasika le Hetsika Diaspora satria misy olana goavana sy nahasokean'ny maro zany resaka hoe impunité. Andriamatoa Randriamasy moa zany natana ela zany nanome sosokevitra hoe mba hisiny filaminana zany mba hamora ny ina mo fampihavanam-pirenena de aleo mihitsy tsy asina arakaraka tsy asina fanenjena ho an'ireo zay nanao kolokolo tany aloha tany. Zay le sosokevitra natao fa tena naromotra be de be naromotra olona maro le izy hoe tsy anaky an'izany hoe rehefa nanao ratsy tany aloha tany nangalatra vola tany aloha tany nanao soso tany aloha tany de hoe avela fotsiny ny elokany tsy nanaiky ny akapetsahan'ny olona. Azoko tsara mihitsy le fomba fijery zay ka zay mihitsy natonga anahy hiteny rano important be satria avy am'izay zavatra zay no natonga ny olona maro tsy andray anjara am'le Hetsika Diaspora resaka zay resaka impunité zay tsy mety amin'ny sasany mihitsy zany ary tena naromotra ny sasany ary anisany sasany tena tezitra mafy mihitsy tam'le izy. De aloha zany efa nanao resaka kely Andriamatoa Randriamasy natana ela fa mbola ho ambafisiko androany hoe Andriamatoa Randriamasy natana ela zany dia tsy manana mbola tsy zatra tsy nanao politika mihitsy izy olom-baovao mihitsy izy fa de malahelo fotsiny izy amin'ny Madagasikara am'izao taona 2023 sy 2024 zao mbola misy tsy misakafo isan'andro gasy. Aiza nisy ratany zany ny firenena mbola be de be amina tapitrisany ny tsy misakafo isan'andro, amina tapitrisany mbola tsy misotro rano madio. De tena raha mijery izy ny zava-mitranga ty ivelany indrindrandrindra sy am'izay toerana rehetra nalehany de tena ozy io zany tena mampalahelo Madagasikara ka Hetsika. Ka Andriamatoa Randriamasy natana ela tsisy kajikajy politika, tsy manana tokotoanana izy fa de ny fony fotsiny hoe fony malahelo izy de tianao zavatra izy manana ina moa zany fahefana anao zavatra izy de hitarika antsika rehetra andaonao zavatra. Dikan'izany zany izy vaovao izy tsy mahay miresaka izy tsy ina moa zany tsy zavatra eritreretiny afa-tsy ny hoe fatsorapony fadiovan'ny fony de anao zavatra be de be mieritreritra fa hoe misy kajikajy politika io mety ihany andreo ambadika an'io fa za afaka manamarina aminareo eto androany fa izay rehetrretra anatin'ny fikarakarana zavatra io de olona madio be daholy. Izay tsy nandray anjara tamin'ina tamin'ny Madagasikara ary tsy manana olona toanana na olona rovana na toerana ho alaina. Za rehetrretra de samy manana ny asanay mahavelona anay aty andafy aty ka zay toerana député ve na ministre ve moa ataonay inona fa de tena le fa fitiavan-tanindrazana tanteraka hoe manana ina moa zany occasion anao zao afaka manao zavatra satria raha tsy manao zao ianao de zay no nataony Madagasikara hitatsika Madagasikara am'izao fa nainy anavitra azy raha de sarotra mihitsy ka manao tsipaky ny alaina zany zay maromaro samy manana ny toerana ohatra sasany any Dubai, sasany any Washington, sasany any Norvège, ny sasany aty Suisse de hoe fotoana zao mba hanaovana zavatra rehefa tsy mety de tsy mety fa zareo tsy eritreritra mihitsy hoe tsy mety zany fa tsy hoe tsy mety io dikan'izany de zay olona tsy manao kajikajy tsy zavatra andrasanay mihitsy na toerana na volana inona tsy hoe tsisy lany an'izany fa tsy am'izany mihitsy zany ninay fa mifomadio ka zany isany mialatsiny ho an'ny Randriamasy natana ela fa ina moa zany tsy nety tamin'ny sasany zany raha nanohina ny sasany zay sosokevitra zay ka io araky lazaiko foana hoe izy tia tsika rehetrretra tsisy mihitsy hoe reto ny hevitray de nanareo manaraka nyty hevitra ty na tsy de tsy miaraka aminay na miaraka aminay tsy zany fa itsika nanao an'izy itsika malagasy diaspora rehetrretra maneran-tany sy any Madagasikara zay afaka miaraka aminay ary zay mahatonga ny fivoriana voalohany amin'ny 28 io amin'ny talata zao zany fivoriana voalohany ao Paris dia ino antsoina hoe brainstorming
tonga avao zay manana hevitra kiano zay azo kianina oeto zay hevitra entinareo fa tsy hoe mbola tsy manomboka koa le zavatra de hoe zay tsy hiditra amin'io satria zay tsy mila an'zao na tsy mila an'zao tena aleo tonga de aleo miresaka fa tsisy hevitra ina botolo zany aminay ary tsisy zavatra efa tsy maintsy maty-paika tsy maintsy zao zany hoe tonga zay anome ny hevitray aloha ny hevitra ny eritreritray de zao hoe le diaspora zany fikamanany diaspora maneran-tany zany tsy amin'ny resaka klasika tsony hoe association na ONG zany de hoe andeha izara stylo ary ampianatra ary na anamboatra pompetsy na izara zavatretra ohatra fanao retraretra de manao selfie avy eo iny zay fa nizara mofo dopaina tetsy de manao selfie de avoaka Facebook fa ne zany ny tsika zany avo lenta lavitra noho izay mitanjonay zany mbola hevitra ty azo rehetra ekena azo kianina azo toanana de hoe anangana banky anankiray mihitsy afahana ny financer projet na Madagasikara zany hoe zany zay zany tsy zaran'le olona hoe misy olona nona de omena trondro fa omena aranjony le olona ka ny zavatra ho ataonay de hoe ny ataontsika de hoe ty zany misy banky anankiray afahana financer ohatrany hoe fanondrahana ina moa zany fanondrahana tany fambolena na coopérative manamboatra chips na amboly vary fa de dinina dolo zay projet zay ke zay mba tonga hoe tongava am'le ady hevitra zay tonga any Paris amin'ny talata zao de alaba sola alaba tsara zay tsy tonga kosa amin'io de ho avy zay itety any Europa amina villa maromaro ohatrany any ina moa zany Berlin na ny tsy haiko Luxembourg efa misoatra any dolo zany le plan hatrany Barcelone hatrany Canada ka hatrany Dubai zany rehetra zany tsisy hoe ao ambadika hoe misy olona manome vola ambadika tena tsisy an'izany mihitsy de toute façon ho hitanareo foana rehefa hitanareo fa bevinany de tonga de hataboy fotsiny de kiamo zay fa aza manao préjugé mihitsy aza tonga de mitsara ina moa zany aza tonga de mitsara aloha fa menu aloha de jereo mifandehany sit and wait zay ngamba zatra angatahana amin'izy ka zay tsy hoe ny hevitra ny hoentinao fa ny hevitsika karaha nisy hevitra iny sendra hoe ny sodipatra nalefa hoe mikasika ny impunité de esorinay de izao satria zay ny asakana be ny olona maromaro tsy hiditra anatin'le izy ka za hevitra zay tsy mety aminareo de adabitsika igny resaka impunité igny adabitsika igny fa aloha izotra amina zavatra madio tsika ary atsika le hevitra zay le izy ka le projet zany de ina moa zany fanomezana asa ina tsy maintsy misy koa zany hoe fanampiana amina resaka sakafo nohatra zany fa ny tena tanjona goavana de ananganana banky anankiray afahana financer mampiasa olona io na coopérative iny io na fambolena iny io na usine iny io zany mampiasa olona misy gasy miasa anatin'le izy de manome zavatra azo hoanina arak'izay tanjona zay hoe sakafo mafana indray mandeha isan'andro ho an'ny gasy antapitrisana zay ny tanjona sakafo mafana farafaratsiny mamy sakafo isan'andro ny malagasy zay ny tanjona de misotro rano ina moa madio mbola PDB Madagasikara am'izao 3 zao mbola tsy manana accès à l'eau potable ao zany vazaha mbola tsy manana an'izany nefa zany zavatra droit humain droit fondamental zany na tsy afaka mianatra nefa zany droit fondamental zany droit de l'homme ka tsika malagasy efa ambany maha-olombelona ny eritreretin'ny firenena mikambana hoe maha-olombelona dia izay le misakafo zay izay le ina moa zany misotro rano madio de zay le afaka mianatra zay ndraiky izy zay ny droit de l'homme fa tsika latsaka ambaniny zany kanizaniza hitena ampandroso aingana Madagasikara zao resaka fotsiny zany fa nenay tsy mpanao politika zay tsy mahay mandaingy zay tsy mahay mampananteny zay fa de hanao zavatra aloha iarahana amanao le zavatra de zay zareo ny resaka androany tsy de lava loatra fa amin'ny talata ho an'izay afaka de tongava de aseho ny hevitrareo fa tsy mety kosa le tonga de hoe nareo zao fa hoety ny hevitrareo
afaka mifanazava raha manana dossier nareo mikasika anay de oetiny dossier avoay aparita Facebook reo olo reo so fa tsy hitan'izany nareo fa avoay raha ohatra misy dossier fa ny zavatra tsy mety fotsiny de le hoe za manao ananianina za manao ana io tena madio afaka miditra be koa ny tsy d'accord amin'ny dirany TGV fa ny anay zany raha zay manokana ny eritretra manokana dia sokatra ho an'ny rehetra io na toko politika iny anao na toko politika iny na mpivavaka amin'iny anao na mpivavaka amin'iny na bouddhiste anao na slamo anao na judaïste anao na kristiana anao tsisy nisanisa karazanao raisina dolidolidao satria ilainy anao raha ohatra mahatsiaro anao fa hoe gasy tiany Madagasikara tianao zavatra andao hiaraka aminay ilainy anao ninindra toerana misy anao fa tsy hoe zay directeur na mpandrarazo ilaina dolidoly no la rehetrrehetra anatin'le izy ka averiko farany mikasika le impunité de aleo hidaboka iny hidaboka iny raha zay ny olana raha mbola misy olana hafa de teninao anay koa le olana hafa de azontsika resana le izy na azo adaboka na tsy fa le resaka impunité zany aloha de midaboka iny resaka iny zay ihany fa de sotra indrindra de ina moa bon vendredi joli daholo tschüss